Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Bisikileta. Indray miseho nosoratan'i Raminisoa Jacques Aimé. Novelomin'i Vero, Liva, Arsène ary Régis. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Aodina aty tompoko. Mandrosoa e. Azafady tompoko, mba saika hitady an'le mpanamboatra bisikileta re. Eh, tena mahagaga ahy zany fanontanianao zany ry ingahy. Ah, iza moa? Ah, Radova tompoko. Mahagaga ahoana re tompoko? Olona vaovao eto amin'ny tanàna angamba ianao Radova marina e. Elo, karazan'izany mihitsy tompoko fa Ahoana izay? Ianao angaha moa ilay mpanamboatra bisikileta raha tsy mahadiso? Tena vaovao marina ianao ô ry ingahy ty a! Izy eto Madagasikara no tsy mahalala ahy. Ay! Kotondrasoa Yaya eh! Manomboka hatrany Diego ka hatrany atsimo. Antsiranana any avaratra. Marenina hoa! Hatrany avaratr'i Faradofay. Any atsimo. Marenina ramatoa ty a! Manomboka any andrefana ka hatrany atsinanana. Tsy misy tsy mahalala ahy. Dry, dry, ka miala tsiny re tompoko. He, ny mampalaza ahy dia ny fahaizako manamboatra ny simba rehetra amin'ny bosikileta. E, e, zay indrindra ko, zay indrindra no nalehako tompoko. Ay, ka zao, tsy ilaiko miteny akory ianao fa tonga dia fantatro ny anton-dianao. Ay. Ny ahy manko a, jereko amin'ny endriny fotsiny le olona dia fantatro ny mahazo ny bisikiletany. Marina hoe? Adray! Tena mahagaga izany tompoko. Oh, ok aloha ty tompoko tompoko ty fa efa nolazaiko anao teo fa i Kotondrasoa no anarako. Eh, miampy hoe Yaya. Eh, raiso ny tanako ary dia mipetraha ianao eto Eny ary amin'ny tompoko. kesika eto. Eh, aza matahotra ianao fa mahazaka anao tsara io na dia mangozohozo aza e. Ianao mantsy ohatran'ny kelikely izay ihany. Ay, ay, efa vitako kajy daholo izany an. Marina? Aha. Ah, raha olona ohatran'izao an, dia izao ny lanjany ary io kesy io dia efa vitako kajy koa ny aminy fa aiza matahotra ianao. Dia misaotra re Andriamatoa Kotondrasoa. Ah, ka hoy aho taminao teo hoe vao jereko amin'ny endriny fotsiny ilay olona dia fantatro ny aretin'ny bisikiletany. Fa mahagaga aloha hatramin'izao dia ny tsy halalanao ahy e. Nefa nilazako. Efa hoe efa mivoaka an'i Madagasikara mihitsy. Vahiny aho. Nefa fantatry ny olona hatrany amin'izany hoe Zamerika izany aho. Amerika e! Marenina e! Maneran-tany ny lazako amin'io raharaha io. Ary tsy vitan'izany, jereo tsara aho. Jereo tsara e! Aa, tsy ny tendron'oroko no jerenao fa zahako ny tarehiko. Eny re, Zay. Mpanamory hélicoptère izao lehilahy izao. Miala any an! Miala any inona e? Marenina ianao aa! Mpanamory hélicoptère hoa zao lehilahy zao. Oay, zany ve rangaha ty? Eh, mpanamory hélicoptère tamin'ny adin'i Algérie zao lehilahy zao e. Dry, mba mahagaga ahy ihany zany ko. Dray, mahagaga anao ahoana? Ka raha zao fijeriko anao zao aloha dia tena mbola zaza mihitsy anie ianao tamin'izany adin'i Algérie zany e. Ka ianao nga gaga sy talanjona amin'ny frantsay tamin'izany ko. Ahoana io zaza mitondra hélicoptère io hozy izy? Angaha vitan'izany? Gaga tompoko. Hein? Fa miala tsiny aloha e, hitondra bisikileta amboarina ange moa no tena Eh, tse, mipetraha ianao fa ny bisikileta hoa aminao de fa henoy tsara aloha e. Ankoatra ny hélicoptère de manana diplôme tsy ampoizina izao lehilahy eto anatrehanao izao. Lasa amin'inona? Marenina hoa ianao raha zoro fa Velesiko marteau ange ny loha maleminao e! Mitenitenena eo ihany. Ka miala tsiny aloha ry nga kitondra soa raha ohatran'ny toa hampisy ady mivady Ah, apetraha ianao, apetraha ianao, apetraha ianao fa olona adala miteniteny foana ange io vadiko io e. Eh, eh, efa voavoaka avy tany Anjanamasina izy io vao haingankaingana. Ah, ahoana moa ny tsy mahadala azy? Izy indray no misalovana ny resaka dia mandositra sy maninona ny mpitondra asa rehefa ohatra ka helingelenina ohatr'izao. Mampalahelo Tsy olona adala ve zany? Ee, ze mba marina re lazaina e. Ah, Idio varavarana io dia marenina ianao e. Ka lazaiko anao aho fa manana diplôme tsy ampoizina izao lehilahy izao. Ay! Inona hoy ianao? Manana licencié géographie zao lehilahy zao. Marina hoe? Mampitolagaga, tsy mampino ny rehetra. Licencié géographie. Eh, tena mahavariana marina. Tena akon'le rangahy marina mafy. Fa angaha vitan'izany e? Aza maika na dia kely aza. Mbola manana licencié théologie zao. Andray. Torana marina. Tena tsy mampino e? Tena tsy mampino tokoa marina e. Raha ka raha izany ve tsy aleo. Vehetra e, mangina ianao fa vao ny iray ampahafolon'ny zavatra haiko izany lazaiko anao izany e. Tsy mbola hitanao izany fanaka vitan'ireto tanako ireto izany a. Hay. Jereo tsara ireo ratsan-tanako ireo. Aiza ny halotony jerena fa ny jereo ny paoziny e. Jereo tsara. Inona rangahy ty ny fanaka tsy vitan'ireo a. Jereo tsara ireo e, jereo tsara. Eny ary e. Ireo a. Na fandriana izany, na armoire izany, na buffet izany. Ny seza moa tsy teneniko intsony. Na seza bory, na seza lava, na seza inona. Ohatry ny masinina hoa ny fiasan'ireo tanako ireo fa dia efa miteny anao aho. Olona efa firy akory izao no efa nanaovako fanaka. Ka io dia lazaiko anao fa lovako tamin'ny dadaben'ny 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 dadabenay. Eh, izy mantsy no mpanao fanaka voalohany indrindra teto Madagasikara. Eh, izy no nanao an'ireny seza mpanjaka tao Androvo ireny fa ianao ve maninona e? Dia ny mahagaga dia izao, ny aty amin'ny zafiafin'ny zafiafin'ny zafiafiny vao mipoitra ilay talenta. Dia jereo tsara ireo ratsan-tanako ireo e, jereo ireo! Mpitendry zava-maneno gaigy koa ireo a! Omeo angiridao ange e, na hoe harmonie. Ay, omeo orga fa ataoko miteniteny mihitsy fa ianao nga inona? Miteniteny hoa! Azonao izany? Ireny gasigasy ireny. Izany afindrafindrao izany moa ay ay ay, mandihy ambamin'ny mato a! Ka mazava re izany ry ingahy ty fa le bisikileta Ah, mipetraha aloha ianao, mipetraha aloha, mipetraha fa tsofiko fotsiny bisikileta anao dia vita e. Mipetraha ianao. Ay. Mbola vao ny ampahafolon'ny fahaizako ange izay niresahako taminao teo izay e. Ka tsy izany manko fa le fotoanako anie no. Eh, dre, eh, mipetraha, mipetraha, eritrereto izany, eh, eritrereto izany, eritreretinao tsara fa za, za zao a. Eny tompoko. Tany Dakar aho. An? Zao lehilahy zao tany Dakar zao. Ny lehilahy mpahaladia rangahy ty minisitry ny fanatanjahantena tany e. Ty vava e! Ty vava, ty vava, ty vava maninona e? Efa miteny anao aho Razory a, hidio aho io varavarana io ary mangina ianao fa tsy hitanao ty maritoa ety an-tanako ty. Tsy hitako izany e! Mahazo an'ity eo io lo, io lohonao mahasosotra ty vava, ty vava, ty vava. Ka tsy zany fa miala tsiny anie ry ingahy Kotondrasoa fa. Ay, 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 mipetraha hoa, mipetraha ianao fa ity vao tena resaka fa ianao angaha ahoana? Mitomany ohatran'ireny zazakely ireny hoa le minisitra hoe mijanona eto Madagasikara ianao Mse Kotondrasoa fa maty ny ekipanay raha ilaozanao. Ny lehilahy mpahaladia hoa! Zao lehilahy zao no nanazatra ny ekipa nasionaly Sonegaly. Senegal e! Raha mbola raha mbola miteny farany eo ianao a, dia ho zairiko amin'ny fanjaitra ny vavanao. Tsy azoko e! Tsy rarahako e! Ekipa vehivavy zany sao dia tsy fantatrao ry Ingaradôfa a! Ay! Ekipa vehivavy zany. Zao lehilahy zao no nampianatra an'izany atao hoe volley zany ary nampianatra sy nampiakatra ny lazan'ny ekipa nasionaly vehivavin'i Sonegaly. Zao lehilahy zao, hitanao tsara? Jereo ireo rantsan-tanako ireo, jereo, baolina firy no efa vakin'ireo? Hein! Kapoka aty, kapoka ary, havia, havanana, pam, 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 vaky ny baolina, pam, pam, vaky koa iray, pam, pam, pam. He! Dia mitoraka amin'ny guidron. Goudron e! Ny mitoraka amin'ny guidron amin'izany a, manginy fotsiny, azonao, baolina efa maty izao, tonga de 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 mitsoraka ohatran'ireny ohatran'ireny vorona ireny, manidina, hay tehaka mpijery tamin'izany a, saika vaky ny lanitr'i Dakar aho, horakorako izao hozy izy ianao a, Marina mafy. Ee, ary le vola nangalarinao tany? Volanao inona? Vola inona nangalariko tany? Sao de sao de vitaiko amin'ny maritoa ianao a! Io andin'Andondro be io. Zany ange rangahy ty no tena fahavoazantsika gasy e! Raha mba misy gasy iray misondrotra de tsy maintsy misy gasy misintona hiverina. Efa voa mihitsy ny saintsika amin'izany zavatra izany ka. Eny ary ingahy Kotondrasoa fa dia efa io izany ilay bisikileta fa dia matoky anao aho e. Eh, matokisa e, matokisa dia ny ko raisina. Hiverina amin'ny vaovao eto an-toerana isika ka ny lozam-pifamoivoizana nahatsiravina nitranga omaly tetsy Ambararata no hamaranana ity filazam-baovao ity. Loza nahatsiravina izay.